Any amin'ny 17 novembra any hoany no hamoaka ny vokatra vonjimaika tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina famerenana ny vaomera mahaleo tena amin'izany amin'ny fifidianana. Amin'izao fotoana izao dia hanomboka ny fikirakirana sy ny fanaovana fanamarinana ny vokam-pifidianana avy amin'ny SRMV ny ao amin'ny sampana manokana sadira. Efa saika eny amin'ny sadira tsirairay ao anatin'ny faritany efatra izay voakasiky ny fifidianana ampahany naverina teo a le atota taratasy zany a avy any amin'ny SRMV. Misy mbola eny an-dalana moa ny sasany, ny Antananarivo zao nefa tena eto, fa ohatra ny any Nosy Be Anala, ny avy any Ambatondrazaka, Andilamena, nitatitra voaraina ety amin'ny senita dia efa eny an-dalana ho any amin'ny sadira zareo angamba tonga anio ihany a any toerana izay atota taratasy mpifidianana zay, de efa hanomboka anao ny fitrandrahana an'ireny vokatra ireny zany eny anivon'ny sadira. Ho an'Antananarivo manokana dia efa tonga eo anivon'ny sadira etsy Alarobe avokoa ny taratasy mpifidianana avy amin'ny birao fanjatsam-bato 20 namerenana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. 15 ny birao fanjatsam-bato tany amin'ny commune Alarobe ny Manjakandriana zany a, de 5 ny tany amin'ny commune Nantakavana tetsy Ankazobe, de vita vetivety ihany zay a. Ny vinan'ny senita hatrany amboalohany moa de any hoany amin'ny 17 na 20 ny volana novambra ty zany a no mamoaka ny vokatra vonjimaika ny senita. Ny anjaran'ny senita moa de mamoaka ny vokatra vonjimaika le résultat provisoire, fa ny fitsarana miandraikitra ny ady amin'ny fanjakana amin'ny tribunal administratif no mamoaka ny vokatra raikitra. Ka raha ataontsika hoe any amin'ny 17 na 20 ny volana novambra ty no amoahana ny vokatra vonjimaika de alefa avetrany any amin'ny tribunal indray a reo vokatra ireo a, de anjaran'ny tribunaly a no mamoaka ny vokatra raikitra. Ny tribunaly moa de manana 30 andro sy voalaza ny lalàna moa zay teorikement zany a andiniana ny antota taratasy tonga any aminy alohan'ny amoahana ny vokatra raikitra. Ny lisitra HVM no mitarika ho an'ny vokatra vonjimaika eo anivon'ny vaomera mahaleo tena amin'izany amin'ny fifidianana ho an'ny kommuna Takavana, distrikana Ankazobe, Arahan Tsimiankina Roland sy ny Easin'ny Vonozongo. Ny lisitra Tsimiankina afi-pivoarana no mitarika ao amin'ny distrikana Alarobe Ambatomanga, faharoa ny HVM ary fahatelo ny mamparatarian'ny Josephine ao amin'ny tarika Rosy.